Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RTD. Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Ilay saron-tava. Nosoratan'i Ricky Be. Holalaovin'i Rakoto sy Nezy Herilanto miaraka amin'i Vanisoa sy Ony. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa. Zo ihany e. Aza matahotra nareo fa tonga any aho rehefa avy eo e. Ha? Tadiavin-dRabofy tsy hanala azy indray nga ny akamako ka, ha? Tsy ireny angaha lesy mahagaga. Fa ahoana e? Na dia efa hanambady rahampitso aza ialahy an, mbola tantanana toy ny zaza ihany lesy. Hum, ka vita indray moa ny fianaran'ny lako tsy rediredy ny... Hum, fomba fiteny fotsiny izany fa aiza koa lesy dia hanambady zafy ve ah? Olona tsy kitay tsy vary maina. Fa tsy kitay tsy vary maina mohaka ahoana aloha fa atao aiza ny io re an? Tsy azoko mihitsy ialahy ty a. Olona ity re Rika. Hum? Ka ho velomin'ny lahy inona ary ny zanak'olona e? An? Eh, mihevitra tsara ry ty e. Eny hoa e. Ary mba aiza tokoa letsy aloha Miora fa ohatran'ny tsy hitako nanakaiky an'lahy mihitsy ange izy teo e. Ialahy angaha ahoana? Ahoana e? Ny tahotra eny an-dRafotsy aza mila hahafaty azy ko. Dry, f'inona koa no atahorana an-dRabofin'ny lisany amin'izany ka? Hay tokoa moa mbola tsy notantaraiko an'lah. Hein! Fa hoe ahoana ry ty ry Zakatiana e? Nisy fotoana izany izy an, mba nentiko tao an-tanàna e. Dia hanao inona ry ty? Ah, ohatran'ny hoe mba hanao inona fa tsy hoe hanampy ahy amin'izay fikarohako nataoko iny fotsiny e. Le natao tamin'ny boky e? Ie, tamin'iny mihitsy izy mba nentiko tany. Dia ahoana? Nga ialahy irery no tao an-tanàna tamin'izay sa iza kay? Teo indrindra no niteraka ny olana f'elah angaha ahoana ry ty e? Hum. Ka izao e, Hum. tao an-tanàna daholo ny fianakavianay rehetra hozy elah. Dia ahoana ry ty e? Hum. Tsisy naninona aloha izay nahita azy e, afa-tsy Rabofrery ihany e! Fa ahoana letsy e? Elah marina, vazavaza ry ty izany e! Hum. Nampanahelo ahy mihitsy lesy le ika le zanak'olona, tena. Fa misy inona letsy a, le ty koa lesy tsy mahay mitantara zavatra mihitsy. Ka. Be tsindron-taingotra be tsy. Manoatra noho ireny hoe horonantsary vahiny ireny. Ka hita Tonga letsy dia le zava-nitranga lazaina. Ka hitan'lahy ihany e. Hum. Hitan'lahy amin'ireny fomba fitafiny ireny a. Hum. Zipo kely a hatreny am-poto-pe. Zay no nanaovany? Zaiko. Ah. Hitan'lahy zany. Dia ahoana koa? Ireny akanjo ohatran'ny mampiseho foatra ireny, karazan-javatra misolitika amin'ny tarehy moa tsy lazaina intsony. Menaka amin'ny tarehy, loko mena, manja maso, asa koa ny sofina azo asiana. Hum. Inona koa moa zalahy ireny mainty be fanao amin'ny maso ireny lesy e? Ah. Ohatry ny lavalava kely izay izy. Ah, eny e, fantatro tsara ireny fa tsy tadidiko lesy ny anarany. Ah, zay. Ah, ah, dia ahoana? Fa ny tena loza aloha ity a. Dia n'inona? Dia ny lohany a. Tray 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 tray. Dia olo ity re. Fa ahoana e? Manoatra ity no ohatry ireny mahita maloto ireny raha fotsiny mijery an'ilay lohany a. Tsisy volo intsony ny ilany havanana. Hmm. Iny endriky ny volony iny e. Izy anefa dia mihevitra ny tenany ho zavatra mihitsy amin'izany a. Oh le Eny e, fa na dia izany kosa aza tsy mety any le toe-tsain-dRamaman'i lisany e. Hoe ahoana e? Ataoko hoe, eny e, ny olon-dehibe rehetra mihitsy letsy izany e. Inona indray lesy no tian'i lazaina amin'izany ry Rika? Izao letsy e, ny antitra hoa tsy tokony hiditra amin'ny fiainan'ny tanora mihitsy raha ny tena marina. Ah, saloko. Ny vata-paty sy ny fasana isitrihana izao no tokony hoeritreretina ange e, sa ahoana hozy ialahy? Rika, Ohatran'ny manozona an-dRabofinay ange elah zany e! Aa! Avereno kely eo le tenin'lah teo hoe hoe ahoana? Tsy azon-drazaka koa ve le resako teo e? Ka. Inona ary ity tontondron'ny lahy mivokombokony ity? Ka tsy mahay. Milamina moa tsy aloha lahy, milamina aloha lahy. Aa ka ohatran'ny manindrona be le tenin'lah teo ko! Tsy milay mihitsy ko! Touché be mihitsy ny tenanay tamin'ny cause-n'lah teo fa ahoana mihitsy ny reniko no tonga dia hozon'lah ho faty fotsiny zao rangaha fa tsy tsy milay nge zany e. Eric! Sss! Milamina aloha lah fa reny ny ora sy felana e! Saro-pisaina ny an'lah. Tandremo ra Eric a, tandremo a! Hein! Dia miteny aho zay amin'ny cause an'lah zay a. Eno a, fa azafady letsy raha mahatezitra an'lah ny cause-ko. Tena natezitra mihitsy fa nareo tsy. Ary ok zay, ok zay e! Sss! Elah ra Eric a, Tsy efa hoe ok zay hoa! Nareo mihitsy no nandrasana ko. Fa ahoana? Ary toa sady tsy miteny no tsy mitsiky mihitsy Zaka e! Nareo koa tsy hita maty ko, tsy hita velona, tsy hita hoe aiza. Hitako. Sao dia efa mba mamo kosa aloha ialahy ity e? Ah, tsy mamo izany io fa ah, ndao aloha hanala azy any ivelany any dia rehefa avy eo mody e. Andao fa sady Zaka ange tsy miteny raha tsy mafana ny vavany e. K'no ô! Tena mamy ve akia ary se tena tsara. O Sakatiana, ianao ity voretra ary mbay ka ary aiza misakambokambona fa marikoriko anaty. Andraiky, Miora, dia arinao amin'izany ve ahy a? Makambo. Miora, dia andeha ho aiza ianao e? Aza mamono tena izany koa aho Miora. Zera fa tsy mety ho avy very ho azy avy very ange ny olona Miora e. Fa inona koa izaho e? Sy, avelao akia hanao ranomaso toaka eo ah. Tena ohatry Erika, Erika. Ah. Ohatry. Ramo koa ny akamako a. Tena misotro toaka mpianakavy mihitsy lesy izy ity ka tsy maintsy misy lesy mamo a. Mamo lesy zao a, mamo ndry Erika, tsy ariana, tsy ariana. Ny tsy mamo mila misotro sa ahoana? Ero a, ary sotroy ihany aloha fa tsy tairo, tairo. Zao a. Ah. Tandremo, tandremo a. Fa tsany tena rô ry malemy fa ny toaka mahery a. Azonao a. Olo ty le rika. Toranga hiala amizay zao hiala. Soa ihany aloha ny toaka fa aiza sady ina. Ah, tsy olo ty e. Ampy zay, ampy zay fa zao. Andao ody, andao ody fa tena mieva. Tsy amilay intsony zany a. Ira ry ataon'ny ratsy e. Ah, mitsangana aloha jereo avaky daholo le vera sy tavoahangin'olona le ty letsy. Inona koa ary ty ataon'ny tanako sy ny tongotro ty le. Tena bedesiko tenisany ah. Tsy mahay mipetraka. Olo ty Erika. Ahoana? Zao ah. Tandremo aloha sao tezitra ialahy fa za tsy nanao an'iny teo ah. Ny tongotro sy ny tanako ah. Ireny no tsy nahay mipetraka teo raha Erika. Ahoana e? Ahoana koa zany? Fa zao ilay izy aloha. Mba atero any anaty fiara aloha angamba. Ay, andao ary. Maika ty ah. Aleo mihitsy ialahy aterin'andro ah. Tsy milay. Za akia andeha hody fa afa-baraka mihitsy akia. Dia ataon-dry aiza nefa Zaka e? Ah, avelao hisy ny hadalany ho any akia. Dia kosa akia ka. Andraso kely ary aloha dia mba rehefa avy eo tsika miaraka e. Zay ialahy zay Razaka a. Olo ty ry Rika. Fa ho aiza ialahy io aloha e? Ah, eo ialahy fa mbola hiketrika kely aloha e. Zay fa lasa. Hiketrika? Zany e. Olo ty ry Rika. Hiketrika an'iza ialahy? Ay ve. Ay hiketrika an'le kalason-denty iny a. Zao no lazaiko amin'lah a. Matoa iny ry bandy tsy niketrehako de ratsy a. Ratsy iny. Ka izao a. Tsy tiako ialahy hiaraka amin'iny vehivavy ratsy be iny ry Rika. Avia lesy e, avia ilay akamako aty a. Ialahy ve azo nodin'ilay kalasondendy mihitsy angamba ialahy ity ry Rika ka marina e. vitan'izay vehivavy manidina fa mbola tsy azo antoka koa. Hum, hay izao ny ataonao aty am-pianaranareo aty? Mazava. Ary aleo handeha fa tsy... Hum, mbola hifankahita isika e. Oay! Ohatry ny efa hitako iny moto iny a! Fa tsy soavaly vy an-dRatala tokoa ve iny e? Fa inona koa ary ny ataony aty? Asa fotsiny angamba izay azo ahy raha tsikariny ireny fihetsika seriko ireny. Andry gaga. Inona koa nefa no isako loha amin'izany e? Izay tsy mahazaka ny ala. Sady Erika koa nge mbola tanora kokoa noho izy e. Ny hatsaram-panahy sy ny hatsaram-bika ary ny hatsaran-tarehy moa dia tsy lazaina intsony. Tsotra sy mahafatifaty zatra zanak'olona. Sady mahafehy tena tsara. Rovena ary ianao ry Erika vao ity ny fitiavana tena matotra amiko. E. E. Oay, ianao koa manaitra. Ary lasa aiza aloha Miora teo e? Lasa any amin'ny WC izy. Fa ahoana? Hanaraka azy ihany koa nga? Ah, mba tsetsatsetsa tsy aritra fotsiny ny ahy ka. Sady inona koa moa no antony anarahako azy ihany e? Asa ko. Eh, Felana. Oh? Afaka miteny litera folo aminao ve aloha? Litera folo? Eny hoa. Inona koa izany? Ary aza mangovitra aloha e. Ah, misy teny avy ao am-po. Eh, tena lafatra tokoa. Toa tsy haiko lazaina fa toa mampiasa saina. Eh, hoy le mpanoratra iray izay e. Tena tsy azoko mihitsy izay tianao lazaina, tena marina e. Felana. Ahoana hoa? Ary inona ary ty mahatsembo-dratsy sy mahaboramena anao e? Fa inona izany resaka izany? Ka Felana. Za indray. Nenao dia ny anarako foana no antsoinao fa tsy izay tianao lazaina no lazaina. Ah, izao ary e. Hmm? Ah, akipio ny masonao. Eric. Ah, fahotako ve ny mitia anao ry Felana? Diso ve aho raha toa ka... Andray. Mitovy fanindray ny molotro. Teny fihiny aho. Eric. Hmm? Ahoana izay ry malalako? Feno mafy aho. Ary fa tsy felana sy erika ve reto mifanoroka ireto e? Ndry gaga io. Fa angaha moa kala ratsy io tsy efa manan'olon-tiana e? Lasa mifelana izany Erika. Miora, fa ahoana akia? Tsy izany hoa fa miandry anareo atsy anaty fiara atsy izay sy... Ianao sy Zaka? Ianao sy Zaka? Ie, andrasako any nareo an. Ay, eny akia. Ndry, inona koa ary ity noteneniko e? Dia andeha ho aiza aho? Ho any amin'i Zaka ve? Miora, Miora, avy eo aho ianao. Misaotra. Mhm, ohatray. Fa inona ary ty ataonao any aoriana any ity ry Malala a? Ka ato no tiako e. Sady inona koa moa no idiranao amin'izany? Miora, te hivadika any aoriana any koa aho izany ko. Aa, izay misy anao tsy raharahako ka. Ay, iny ary aho fa tamiko. Kaiza e? Aa, zao lesy e. Hmm? Hoento io fiara io a. Tandremo fotsiny sao adona fa ataon-dRabaininy. Vaika tena mba tian-dRabaininy manko io a. Hum, tena tsy zakako intsony ny fiainako e. Aleoko mihitsy maty. Izay aza. Fa inona koa izany ataon'ity kanoty izany e? Jereo ity izy fa mivelively ohatry ny inona. Ha! Ary aiza izany lalako izany? Hantsana be re olona! Vonjeo e! Tsira mihitsy e, io milay zany e. Hoento mafy letsy ny fiara. Ary lisy le teo mba mitsikitsikiva de inona aty a. Aleo rangaha tsika rahampitso manala azy e. Ah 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 ah. Rahampitso zany raha Erika makafoka fa zao no mila manala azy aloha tsika. Ary aiza aloha le tavoahangy teo no miova? Olona matory ve no resahan'i lahy ry zaka? Ahoana marina koa ireto be torimaso ireto raha Erika? Etsy. Ah, ty le tavoahangy ka. Ao aloha lahy fa anana zandry fa tsisy. Tafiakatra ihany marina ko. Ha! Soa aloha fa nisy an'ity tsindaory ity teto mba nihazonako. Hum, tafiakatra ihany aty fa ny moto koa aza izao no tsy hitako. Dia handeha inona izao no mody? Oka letsy zay ry zaka, tena oka zay. Indray raha Eric, ah ah. Mbola tsy ampy kely lesy, ao fa kely sisa lesy, ao. Ay. Ha! Avotra ihany aho marina ko. Iny eny misy fiara. Oka letsy zay razaka. Ao aloha lahy fa ohatran'ny misy aloka eo afovoan'ny arabe eo. Ao ialahy aloha a! Ao aloha ialahy. Fa misy inona e? Fa misy inona ry Eric a? Fa inona ity ty ataon'i lahy ry Eric a? Le ity lesy. Nahadona an'i Nedala tamin'ny vatolampy ve lesy ny fiara dia ahoana ity io a? Andrabaininy ange lesy hoa io fiara io fa tsy anay e. Lahy lesy tena tsy. Maty mihitsy lesy androany zao le ty. Elah lesy Raerika tena tsy. Tena azafady lesy Razaka, tsy fanahiniko ange iny e. Elah lesy Raerika tsy ah soloa rangahy io fa tsy Fa milay inona e. zava-nitranga e? Ka zao e, nisy aloka nibahana hoa teo amin'ny lalantsika dia niala azy aho kanjo. Sy zao midofotra amin'ny vatolampy zao ko inona no zava-mitranga ahoana ary e? Tena marina e, tsy henonareo ary ve le hikika teo ka. Dia ry koa misy casque moto maintimainty. Andao hoe hiroso kely eo any aloha any. Ah, dia dia ahoana aloha lesy io fiara io raha Erika fa sy. Rehefa avy eo lesy tsika miverina eo ah. Loza. Andre ka. Fa misy inona kely miora? Ha? Avy haingana nareo e. Fa misy inona ho azy io? Faty olona. Oh ay. Ah, eh, nandona olona zany. Lozako marina. Lozako. Ah! Zany misy fiara fa azy tsy ho haingana io. Ka asitrika aiza e, aiza no atao? Andao atao etsy ambadimbadika etsy e. Haingana haingana nareo fa iny izy e. Oe, sady ohatry ny hijanona eto mihitsy ange e. Ah, tena mavesatra izany a. Haingana ianao e. Soa ihany le ty fa tsy mba ny fiarako le naika maty aho. Pepy kely fotsiny izy teto an. Any? Ianao ty koa kay sarotin-javatra be a. Ka hitanao ko. Le hifamaly amin-drabainy mihitsy anie no tsy tiako fa tsy izany e. Hitanareo ihany Rabainy manaintaina be mihitsy ange ao an-tanàna ao e. Ah, zay ry reto hiala atsy aloha atsy fa sûr daholo aloha nareo a. Fa angaha felana tsy hody e. Mody any aminay izy androany. Radio Don Bosco, 20 taona. Dia avy eo nareo manatitra ny zaka zay vao mody e. Ahoana koa izany e, an? Dia avy eo nge nareo roa sady mampiaraka no mody e. Nareo nge mba samy eto Antaninandro ihany e. Za kosa ve ry reto mbola any Soavimasoandro dia eritreretinareo amin'izany ange e. Eny e, ndao ary e. Sady mampalahelo koa nareo sao dia misy manendaka amiko. Ndao. Inona moa no endahany aty fa nisy hanolana zao ny lozako. Ee, sady eny aminareo eny ratsiratsy any an. Indrindra fa eo Tsarasaotra eo. Dai. Dai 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 dai. Loza. Aa, ndao mihitsy ianao aterina ka. Tena ndao aterina. Maraina sahady ny andro. Dry. Fa ary inona ny ataoko ato amin'ny WC ato? Andrikako, feno rà ny rindrina. Rà. Rà miendrika soratra. Inona hono ty lazainy e? Atero amin'izay ary Erika ka. Eny e, ateriko ianao fa andraso aloha hisaika vetivety e. Aza ela any ary ianao a. Aa. Balabalaka mihitsy aho izany ty. Ary ohatran'ny tsy mandroatra ve ilay savony sa ha fa fa to to Felana! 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 Andeha ho any amin'ny felana ka. Matahotra. Fa iza ary nanoratra an'iny soratra iny e? Sanatria ka matotoa ve e? Any ianao ilay firiditra. Aleo mihitsy aloha mitsoaka ka. Soa maneno maninona ato an. Zay. Kely sisa dia tonga. Soa ihany fa mba nisy ambina solika kely tao fa raha tsy izany angamba dia asa fotsiny nahazo anà. Dry, ary izy iny olona misalotra akanjo mainty mirebareba be mikopa-tanana iny. Vao nahatazana ahy fotsiny dia efa nihoron-koditra. Tapahako eto androany ny lalan-drano ity. Dry, fa inona koa ary izany mikorodoroka ao anaty malina izany? Aleo hijerena fa mankaty ka. Io fa taitra. Jereo izany fahatahorany hanokatra an'ilay vodina fiara. Sasatsa e! Sokafy raha te hahita e! Aleo ty sokafako. Isa. Roa. Ah, vonjeo! Vonjeo! Andeha hitsoaka ho aiza ity e! Ody ô! Ody e! Felana! Ody! Felana! Ody ô! Ody ô! Miora ihany akia! Vao Miora! Fa misy inona indray ry Miora? Vao haingana e! Vao! Idio haingana aloha io trano io e! Tonga dia mandrosoa ary fa hanidy an'ity varavarana ity aloha e! Tena koa ary mampisambatidaka ny mpiandry ity avy. Kay, tapaka ny lamosiko fa naninona ary aho? Ankizy, ary toa, ary toa mizaitra be ny kiboko, dia ary toa mifatotra ny tanako. Oay, ary karazana seringue sy antsy ary iety ny manodidina ahy fa ahoana ary? Ary, ary izy iny olona manatona iny e! Toa manao akanjo mainty mirebareba ary manao satroka bonetra dia misaron-tava. Ary toa ohatra hoe mivimbina famaky koa. Fa, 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 fa ahoana izao e? Dia, dia iza ianao e? Inona kay no tadiavinao e, ha? Saka! Saka! Namono biby tsy nahafaty elah isany e! Androany, tatazo ny valin-kitsaka. Fa, fa, tsy, tsy, Tsy misy azoko mihitsy ange izany e! Tsy rarahako ry lehilahy e! Fa iny rangahy tatazo a! Maty ahy re olona ô! Maty ahy e! ary izay eo e! An? Toa tsy misy niniana akory anie e! Tena marina izany ry Felana a! Za ve hozy izy ndry dia handainga amin'izany e! Aa, mitonia tsara aloha ianao e! Fa saika andeha ho aiza tokoa moa ianao io ka? Andeha ho any amin'i Zaka. Andraso kely fa hiaraka amin-dry koa aho. Dia za izany ahoana amin'izany ka an? Mandeha matory ko. Dia. Oh re fa tsy adinoko ah, ianao koa. Rehefa misy tsy mety hoa dia mila makao amin'ny popety. Rehefa misy mahalasa adala dia mila misintona jamala. Rehefa misy mi-coince dia mila mi-pince. Ampiohatry letery popety ah! Dia mba ataovy moramora ranona. Zay ky ry Miora. Ha! Fa tsy le kiala ratsy ity ve le mahalasa adala ahy e? Tena izy mihitsy io miorira mpandeha sy midrakadraka famindra io. Aleo antsoiko sady hokopahako tanana mihitsy aloha. Felana! Felana! Dry! Iza kosa no miantso ahy izany? Ha! I Dala! Iny fa manantona ahy. Ah, tena androany. Nanomboka oviana indray moa ianao ity no niverina niditra bara toy izao? Tsy ateny izany fa ahy e! Tena ho ahy io miseho milay io ihany no nampijaliako an'ity. Tena ange ratsy ihany rehefa ataoko ny kaonty fa izany hoe tsy hita e! Toa ilaozanao mandinika ambony ambany fotsiny re e! Fa maninona no tsy valiana e? Ka izany kosa ve akia chérie dia mba ho rariny a! Na ny miarahaba aza tsy nataonao fa avy dia ny fanontaniana no napetrakao. Sady amin'izay fanontaniana saro-baliana no apetrakao eo am-potosofiko eo. Na ny dekaonina lany daty aza ve hanontany ohatr'izany? Ha! Iza indray no lazainao fa dekaonina lany daty? Za? Za angaha niteny an'izany e! Hay! Ka aleo ary handeha. Shh! Inona ary ity maika lava ity e? Zao ve rangahy vao mifankahita dia sady za ange naharary mihitsy akia tsy nahita an-dry nandritra an'izay fotoana izay e! Tsy efa ho herintaona izay fotoana izay e! Herintaona ahoana koa fa vao omaly ve tsika no tsy nihaona dia hoe herintaona. Ka izaho ange hoa narary mihitsy e! Sady toratorana foana. Kay, torana indray aho fa vonjeo aloha. Ianao koa ohatry ny zazakely ka. Inona ary ity miadaladala ity? Mitsangana teo amin'ny tany teo ka. Kay, fa naninona teo? Asa. Aleo andeha hodiko an. Ianao ohatry ny adala. Izay indray a. Mankarary ny foko ange izany teninao izany e. Eo ihany aloha. Aa, mbola maika ary tala. Ary ny tanako aza tazotazoninao toy io fa mahasosotra ka. Jereo ange ity ianao e. Mihaza ny olona fotsiny. Androany kosa ve akia vao mifankahita dia andao ary mba hiaraka ho any an-trano vetivety aloha fa misy zavatra nomaniko ho anao any e. Ah, tena mbola maika be aho ary Tala. Aleo amin'ny manaraka ka. Hay kosa, rehefa za zany no mila anao dia eny ho ahy e. Mandehana koa ranona ary e. Mandehana fa tsy rarahako e. Ilay be maso be ty. Aleo mody ekena ka. Andreraka izany ry olona. Andao ary e. Ha, zay ahay. Io ny volanao ry Popety a. Andao amin'izay akia andeha. Aleo mba rehefa any an-trano kosa e. Tafiditra anaty vovo ianao izao ka tsy maintsy matiko. Ataovy veloma ny tany sy ny lainga ranona. Tray, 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 tray. Aza matahotra fa tonga aho hamonjy sy hitady anao anaka. Etsy aloha esoriko ny tampom-bavanao. Fa iza ianao kay e? Ao fa ao ny tanako sy ny tongotro e. Ohatra e, ahoan ty inona moa izany ny momba ahy e? Ary ny amin'ny tongotra sy ny tanana indray, aleo aloha hieritreritra kely aho ka. Eh, fa, fa ho aiza ianao eny e? Rehefa avy eo aho miverina eo e. Fa ahoana tokoa moa no nahatongavako teto e? Ary aiza aho? Dia iza ilay teo? Feo ana rangahy be antitra nisaro-tava. Ah, izay vao tsaroako. Ilay olona nisaro-tava nikopa-tanana teny Ankorondrano. Fa iza anefa iny e? Tsia. Ary aiza tokoa moa i Tala? Tena nahoana izy izay any? Eh! Avoay ato malaky aho e! Ary toa mandidy sy mibaiko izany. Ka avoay ato fotsiny aho e! Izay no ilaiko. Mba mahandrasa kely ranona. Tsy maintsy hivoaka eto foana ikala fa aza matahotra. Aza matahotra mihitsy e! Mety havoakany eto tokoa ve aho? Enga anie Andriamanitro. Fa mpamosavy ary ve sa ino ity rangahy be misaron-tava ity e? Ee, ka inona no tian'i Kala kely? Hipetraka mampatotra eto ihany sa omena fahafahana dia atao ohatr'izao? Inona iny natsipiny iny? Fa, fa, to, to lohan'olona? Loha... Ka ahoana e? Ity ny vatany raha ilainao, ity. Loza, inona daholo re ity lanitra? Inona koa izao iny taritarisina iny? Oay, Vatan'olona tsisy loha. Vatan'ny zaka ve? Loza! Loza! Ho azy eo anefa tena mikisakisaka iny e! Vonjeo! Vonjeo! Zay fa lasa le rangahy. Andeha hamosavy angamba. Dia inona izany izao ny ataoko? Izaho koa moa tia mifatotra tongotra aman-tanana ko. Ny vavako misy scotch. Dia ahoana re izany e? Kanefa tena izao no fotoana fanararaotana. Izay tokoa. Aleo hiezaka hanantona an'iny varavarana iny aho. Ary iza koa ary izany? Iza izany ô? Andraso mihitsy hoe jereko any an-dalantsara any. Ohatry, ary toa tsy misy n'inon'inona akory ange. Ah, fa inona ity soliditra be eto amin'ny varavarana ity? Ay, misy mitoraka, misy mitoraka amin'ny zavatra boribory be. Voanio ve izany sa inona e? Ah, andraso hoe arehatro mihitsy ny jiro ka. Ah, ah, atao lohan'olona. Loza. Andriakatro, vonjeo e, vonjeo. Kely sisa kirivelana. Izay fa tapaka ilay fatorana teo amin'ny tanako. Ny tongotro sisa no voafatotra. Ary aleo vahako haingana. Izay indray ilay izy. Fa iza ary izany miditra izany e? Ary toa tsy mety mirehitra ity jiro ity. Fa ahoana ary izao? Sanatria ve ka... Miora, miora, miora. Aza matahotra fa efa tonga ity hakanao e. Avia manatona aty. Aza mihevitra na mitsonga. Miora, avio, avio. Tsy ve izany matotoa izany? Mitsangana izy manodidina. Feno setroka ny trano. Ry tompoko, za kentana. Ary aiza moa ny findaiko? Ah, ty eto ka. Ndry. Ary toa tsy misy réseau mihitsy. Ha, iny kosa iny fa misy tsipika raika. Ary andraso fa atsoiko avy hatrany aloha Erika. Soa ihany ato fa mbola misy fahana kely. Allô? Allô? Allô, Erika? Allô? Erika, vonjeo aho fa mijaly. Misy maka an-keriny aty an-tany tsy fantatra aty aho izao. Erika! Erika! Mila famonjenao aho. Dia mba antsoy koa Miora. Inona? Allô? Allô? Tapatapaka be koa ilay izy dia tsy misy azoko mihitsy ko. Maninona maninona vonjena hono Miora? Sa moa hoe vonjena izy? Tsy azoko mihitsy ka. Sady efa amin'ny firy alina koa izao e. An! Aleo rangahy mankany amin'ny Miora aloha. Anty indray izao. Vaty aty ry Felana a! Aiza ô! Ato, ohatry, aiza ô! Ohatry, fa lasa aiza ity Felana e? Ohatry, fa lasa aiza ary? He, o ry Felana, vereno tena aty hoa! Tena tsy hipoitra mihitsy izany kala! Ho aiza eo anefa teny e! Misy fa manantona sanatria ve ka hitany ahy miafina ato ambadik'ity tranonako ity e? Efa manakaiky ahy izy izany. Tena Fa aiza ary ity tanàna ity izany? Fa aiza ary aho izany e? Alaala be tsy manam-pahataperana. Tena ala be maitso mafana. Miaraka aminay ndao hankafy MTV. Mbola efa antitra aho. Izao indray nefa ity toa bozaka sy hazo maina no hitako. Tena sempotra. Ary eo kaloha hijanona kely eto ka. Io e! Ody! Ody! tonga dia miditra rangahy. Dia, fa toa miora, miora, mangana be ny tendany, mipotsaka ny voamasony roa, feno rà ny akanjony, fa, fa misy inona e? Miora! Valio aho, miora! Izy ve iny mitsingevana manenjika avy any aoriana any iny? Tena le rangahy be mihitsy iny. Ary aleo hafangainina ny dia. Ty eto misy lavaka tantely ngezangeza. Aleo rangahy ato ny hafana fa tsy hitany ity ah. Eto e! Fa lasa aiza indray ary izy teo e! Oy! Ah, iny fa lasa. Fa mba inona ary mangirangirana etsy alohako etsy ry? Eh eh, tena niafina mihitsy izy teo ka. Huh! Aiza no tsy ho hita teo anefa teny e! Ohatra e, ary maninona no miantona eny ambony lavaka eny daholo ireto tantely ireto? Hay! Mazava izay! Felana! Io fa hitako e! Ala ivelan'Antananarivo ange ty e! Ah! Dia inona no ataoko e? Ho aiza? Hum. Aleo indray rangahy ho any Ankorondrano vetivety e. Sady mijery an'i Zaka sy Felana no mieritreritra an'izay tokony hatao. Izay mihitsy no atao ka. Tena nianika an'ilay lamasinina ikala. Dia ahoana ary ity? Iny izao angaha hijanona raha tsy any Antananarivo e? Ny soavaly viako koa mbola rikatra lavitra ary. Hay va re felana e! Raha tsy nifanena tamiko teo Vandry izany ianao tamin'iny dia mety efa maty no ohatr'izay e! Ka izy ange hoa mbola manenjika ahy foana e! Hmm? Moto any zavatra reny tsy mataho-dalana reniko. Ary aloha aloha aho any amin'ny WC vetivety ka. Mandehana ary aloha any fa za koa mbola hijery zavatra kely e. Eh, fa mila manasa tanana rehefa avy any a. Ie, ianao koa. Erika! Erika! Misy inona e? Erika! Misy inona hoa? Misy inona e? Ha? Misy inona? Ao amin'ny WC ao ange jereo e! Fa inona? Jereo! Fa inona e? Ha? Inona? Fatin'olona mitsirara! Afaingana ianao jereo e! Ah, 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 mitonia tsara aloha ianao ry Felana. Mitonia tsara. Ah, fa tsy azoko. Fantatrao angaha io olona io ka, ha? Avadio e! Io izy io e, io. Eh, ie. Io no tao ambadik'ireny saron-tava sy vononolona ireny ry Felana a. Jereo fa efa nataoko eo akaikiny eo daholo ireo fitaovana nampiasainy. Ny famaky, ny sabatra, endo, na le skate mitsingevana ireny. Teknolojia vaovao be izany a. Dia ireo fitehirizana horonam-peo maro isan-karazany sy ny sisa e. Ireo hitanao ireo re ry Felana. Erika, rangaha antitra be nge le izy fa tsy... Aa, io le izy hoa amin'ny Felana. Za koa nge afaka manova feo ho rangaha antitra be e. Dia ho izany tokoa ve? Tsy mino ianao an! Fa angaha mbola... Miala tsiny aminao ary Erika. Izy no olon-tiako taloha ka... Ka ahoana e, an? Dia ho tsiniko ve? Tsy afaka ny hanary azy aho e. Mbola tiako izy ary tena tiako. Felana. Ary sanatria aviko ny hanimbazimba ny voady nifanaovanay teo anatrehan'ny tany sy ny lanitra. Na dia efa nandatsaka ny ain'ny namanao aza, eny fa na ny ainao koa aza efa saika nalatsany dia. Izay indrindra no itiavako azy ry Eric a! Nahavita nanao ny tsy fanao izy noho ny fitiavany ahy. Felana. Hay, maty aho. Tala! Tala! Ka, ka izao ary a! Hitanao ty basy ty? Rehefa tsy ho ahy ianao dia ho azy koa. Tahaka ny nandatsahan'ny ain'ny mira ny nofon'ny fositry ny maty maketako nandatsahako ny ainao koa androany. Ka ahoana a? fidirana. Aza matahotra, aza matahotra fa mbola ho avy ny anjaran'ny lahy. Azy aloha izao, an'azy aloha izao. Azon'lah. Hay ve ianao ity ratsy toetra be ohatr'izao e? Tena tsy nampoiziko. Ela be izany fa iny ary tatazo e! Ery amin'ny vary tsy mipody ve ranona? Oka re tompoko ô! Aza hoentinareo re izy e! Mijaly aho raha lavitra azy. Mba omeo iray minitra ry sefo hiresahana aminy aho. Tsy ho ela izany e. Felana, mamelà ahy. Mifona aminao re aho e. Felana. Samy diso na za na ianao ka aoka mba hifamela e. Tsy hanadino anao aho sy ny fitiavanao na oviana na oviana ry Tala. Misaotra malala. Etsy roako izany olon-tiako izany. Ah. Zay fa handeha dia mba mamangivangy matetika e. Eny rahavako. He, aoka izay ry Felana. Aza mitomany moa e. Vonona ny miafina dia sarotra amiko aza izany. Sarotra ho ahy mantsy ny hiaina tsy ho eo anilanao kanefa ny iray minitra monja raha tsy eo anilanao dia toy ny zato taona. Alina amam-ponja nefa raha eo anilanao manjary lohataona. Ahoana moa i Nirina ny felana? Aleo ho zakaiko fa noho ny hasarotam-piariko sy ny sy ny saron-tava nosalorako ihany izao e. Fa naninona tokoa ary raha tsy nanao an'iny ianao e? Dia tsy ho fantatrao na oviana na oviana ny fitiavako anao ry Felana. Tala. Ahoana izay ry malala? Tiako ianao. Eh, votsotra aho. Eh, ity le saron-tava. Eric, apetrao ireny. Tsia, iny ialahy le tsy vanona ity ah. Felana. Tala, malalako e. Maty tsy tra-drano ny olon-tiako e. I Tala, notifirin'ilay saron-tava ny Tala. Ah! Fa izay manao an'iny saron-tava iny ve dia tsy maintsy mihetsiketsika foana e? Rehefa tsy ahy koa ianao dia tsy an'iza tsy an'iza e! Eric a! Zany ary takazo e! Teny anarana tsy vanona tsy faka taranaka ity! Taranak'i Eva matesany koa tena! Andray! Maty! Maty koa Eric! Nasehon'ireo mpitandro filaminana tambabe. Dia iza intsony izany no tia ahy? Izay rehetra mba nitia ahy dia maty avokoa. Iza? Iza? Ilay saron-tava sisa no azoko fenina. Tala. Erika. Very aho. Rena re teo. Ilay saron-tava. Nosoratan'i Ricky Be. Nolalaovin'i Rakoto, Sinez, Herilanto, miaraka amin'i Vanisoa sy Ony. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa.